Hita hono ny lakile manokatra ny hafaliana e. Vao hita angaha ianao? Ie. Izany e! Tena mahafaly anah ilay izany vaovao izany. Tena ela niandrasana an'izay e! Ah! Salama tsara akia izy any amin'ny poste de police any an! Dia ahoana? Faly ve ndry? Fa ahoana kosa moa za lazaiko maman fa tsy faly e! Ela ange lesy izay nitadiavana an'lah zay, zao elah vao hita. Huh! Eran'izao retraretra izao, ny emmerdement nahazo anay, zao elah vao hita, zao elah vao tratra. Huh! Eh. Elah zany no tena henjana? Ataovy ao an-tsain'lah, ao an-tsain'lah fa anatin'ny taona maromaro elah tsy hahita andro mamiratra mihitsy. Humm. Fahotana ny mamono tena maman a! Fa raha izay no ny azoko natao an, dia tena naleoko maty. Namela ahy ho irery taty an-tany izy. Ny raiko manakalo amin'ny renikely sy ny zanany. Ny namako efa nanadino ahy daholo. Mbo kosa no any sisa mba namangy ahy. Manatitra izay mba sakafo kely hitany. Mahantra Tompo ô. Tena mahantra aho. Dia tsy haiko hoe raha efa hihaona aminy aho dia ahoana ny hataoko. Ny momba an'i Bolida koa etsy andaniny. Sady izy koa ange ry maman mety efa misy olona miaraka aminy any e. Mahafinaritra akia izany vaovao tsara izany dia hono aho dia efa ao izany izy izao? Aa tsy ao izy ka, any amin'ny polisy. Any amin'ny polisy ahoana koa e? Fa manina inona ny andrasana no mbola tsy hanohanana azy fa ajanona any amin'ny polisy ahoana? Hitako hono ny anaiko a! Vaovao tsara kosa izany a! Samy manana ny tsarany koa aloha ry Vatra a! Sady tadidin-dry nefa tsika telo anie niray petsapetsa tamin'io e! Tsy tsara ho antsika mihitsy izany vaovao izany. Tsy nanaiky mihitsy izany ny sainao. Tena mifinara-boky za. Tena tsy sitrapoko nge reny. Aza mba vonona aky za mba olombelona ihany ake za mba mba diso koa indraindray. Efa hoe mamela anao ary za. Fa izy koa nge nanaovanao hadisoana fa tsy za e. Dia hoe tonga eo ve izy dia hi-recuperer an'i Lohanina dia za tsy hanao n'inon'inona? Tsy havananay izany a! Moramorain'i Letty ilay izy. Fa za kosa aloha tsy maintsy hiala e! Bolida, Tia ny mampalemy an'lah. Vaovao tsara ange io e! Fahitana ny anay dia mampalemy an'lah. Vaovao tsara izany lesy e! Oh! Tsy tokony faly ve tsika amin'izany? Dia ahoana lesy ny ataoko? Eny e! Azoko ny problème Tsy resiko lesy lery e! Tsy ho resiko izany lery. F'inona izany teneninao izany aloha e? Lohanina. Mbola tsy any tsika izao e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa taleto ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Ti anao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Amino ya no zanu love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa mbola misy zavatra mampiahy indrindra. Hitanao tsy efa hoe vaovao tsara izany? Eny e. Ekeko aloha hoe vaovao tsara fa hita ianay. Ela ange ity niandrasako an'izany e. Dia inona mbola mampiahy an-dry amin'izany? I Koto aloha izao dia efa nasiako nanala ny fitoriana e. Hay kosa ko! Dia nanaiky izy e? Nanaiky izy ka! Fa na izany ary akia tsy mandry mihitsy ny saiko. Fa ahoana akia? Raha vao adaladalain'i Mialisoa eo ange akia izy e, dia hitapitapy eo indray e. Aiza kosa akia? Rehefa nanaiky ve James dia mbola hivadika ny teniny iny koa e? Ka tsy azon-dry mihitsy ange ilay izy. Allo allo aka dite ka! Zavaiko an-dry rehefa avy eo. Eo ary aloha dite io, aza avy eo ohatra no. Ary efa vonona tao kosa angamba ny izany sa? Efa nataon'ny ankizy, efa nampanaoviko ny ankizy tao ka. Ataoko a! Efa ataoko ny Merci, merci. Ah, Inona indray no dia indray? Inona daholo ity entin-dry ity e? Siramamy sy Inona ny an-dry izany amin'ireny? Inona daholo ankizy ity? Aiza na tranche? Jereo fotsiny. Ny akoho manger. Za anie tsy dia tiako mamy loatra. Asiana ny ankizy fa tsy ny ihany no manao anazy fa sao dia mamy loatra eo. Mamy loatra. Tena hoe iray sotro kely. Za manko tsy dia tia mamy loatra. Tsinona zany. Angamba rehefa dite dia tsy hanao tsinona. Sao dia hoe hiasa saina be eo. Tohizako ilay resaka. Ka le fisintonan'i Alisoa ny sangany mihitsy ange akia e! Ohatran'ny hoe kofehy tsy azo tapahana. Tsy haiko, tsy haiko mihitsy e! Aiza kosa e! Mitandrema. Taloha izao an, rehefa miteny amin'i Koto ahako, Tonga dia arahany daholo izay teneniko. Fa hatramin'ny nanambadiany an'i Alisoa dia izay zavatra lazaim-badiny rehetra lazainy fa marina daholo. Izay akia no hitako mihitsy no tsy mampety ny fifandraisanay telo mianaka ato amin'ity tokantrano ity. Fa mino aho anefa fa na dia tsy niteny ary James, mety tena mba nalahelo an'i Anay kosa ankizy nandritra izay fotoana tsy nahateo an'i Anay izay a! Eny e! Fa rehefa elaela eo ange e, dia tsy fantatrareo izay tsy atsanga-tsy aman'olana ho foronin'izy mianaka eo. Fa ahoana kosa e? Dia ndry ve zany dia tena mino fa tena tsy marina avokoa ireny zavatra nanendrikendrehana ny anay ireny? Efa niteny an-driaka izy izany. Fantatro ny ditran'ny zafikeliko. Haiko tsara izany. Fa iny rehefa manao zavatra, misy sens moral izy vao matoa manao zavatra. Oh Katia! Rehefa ditra dia ditra fa tsy mbola misy sens moral ahoana koa e! Hitan-dry? Ohatra fotsiny izao tamin'ilay hoe nangalatra chèque-n'ny orinasa dia nanao sonia an'i Koto. Hum! Jereo amin'izany ako! Hay ve nisy an'izany koa e! Tena tonga tamin'izany ve? Izany hoe nangalatra ny sonian-drainy izy izany? Non, nangalatra vola moa izany no tena tanjony e! Fa ny ao ambadik'izay an, amiko aloha, tsy halatra izany, volan-drainy ihany no nalainy. Dia ho an'iza moa kiry io tsy ho an'azy ihany any aoriana any e! Oh Katia! Efa miteny an-dry aho an! Efa halatra anie izany ry Katy e! Ekeko mihitsy an, hoe maditra ny zafikeliko. Fa ny rainy koa ve tamin'izany tsy manome ny ampy ho azy e? Dia normal be mihitsy izy raha ohatra ka manao fikafika. Ka zay no mahalasa ny saiko ary mampanontany tena anah hoe inona moa izany no marina ary inona koa no hoe tombotsoany Raha ohatra isika nanolana ny anabaviny. Katia, haiko tsara fa tsy tian-dry mihitsy mpandre an'izany atao hoe maditra ny zafikelin-dry. Nefa atsipiko ihany aloha ny teniko. Dia anjaran-dry mieritreritra. Eny e! Azon-dry angamba ny tiako holazaina an! Eny e! Ataoko hoe azoko fa. Fa inona indray? Mahazo miteny aloha za aloha sa tsy mahazo miteny e? Hatramin'ny oviana moa za no mbola hoe nanakona ny vavan-dry e? Hitan-dry e! Ekeko fa hoe tsy mbola manana zafikely aho an! Marina ihany koa ny tenin'olona hoe izay tsy manan-janaka ihany no be conseil amin'ny fitazaina zanaka. Fa za ke tena miteny an-dry fa tsy mety ihany ny fijerin-dry a! Fijeriko ahoana indray e? Fa ndry ve zany dia mieritreritra fa marina avokoa ny zavatra fanendrikendrehan'olona ireny? Zavatra teneniko an-dry an! Rehefa ditra dia ditra. Ekeko hoe mety ditra kely natao tamin'ny voalohany. Fa rehefa zaza maditra, manao zavatra tsy mety an, dia mila faizina izy. Fa izy rehefa tsy faizin-dry dia tadidio tsara fa lasa hadalana be ny vitany amin'ny farany dia izay. Farany ahoana moa e? Ho an'ny, raha ohatra zao ato hoe hangalatra atody izy, nefa ilay atody ary mbola ao anatin'ilay vodin'akoho, dia voaheloka izany izy satria tsy nahatantana ny niandry ilay akoho namoaka an'ilay atody. Orkady a! Tsy azoko mihitsy ny tena zavatra tian-dry hatongavana. Katia, haiko fa hoe tsy tian-dry mihitsy maheno an'izany hoe zanaky ndry zaza ratsy taiza. Fa tsipiko ihany aloha ny teniko, dia anjaran-dry mieritreritra. Eny e! Misaotra an-dry aloha aho niteny an'izany zavatra izany. Kanefa ny za koa efa niteny tamin-dry hatramin'ny voalohany fa raha ianay tsy nahavita an'izany. Fa minoa ndry aho, tsy nieritreretin'ny sainy akory ny nanao an'izany. Ka inona moa izany no tokony hampiahy an-dry ary izany? Efa lazaiko an-dry teo hoe raha ohatrohatra izao ka eritreretin'i Alison indray hoe tsy nanao an'izany zavatra nolazainy izany ianay. Dia hamorona zavatra hafa indray izy ary izay tsy ho tapitra mihitsy hatramin'izao. Ohatra hoe, ary ohatran'ny teny Alosomara ndry teo a! Aiza tokoa moa izany izy izao? Asa! Tsy haiko aloha e! Vao lasa i Koto dia hitako izy niomakomana teo dia lasa koa izy. Humm! Mety misy zavatra maika nalehany kosa angamba. Na mety mba nankany anay koa e! Humm! Izany aloha dia tsy hisy. Hisy akaiky na ny zanany naterany ara ato amin'ity tokantrano ity. Hafa mihitsy anie fijerin'iny vehivavy iny e! Na ny zanany naterany ara ato amin'ity tokantrano ity. Humm! Tena teneniko an-dry fa dia lehibebe fotsiny fahatany fahatany fa tsy tsy misy an'izany fitaizana izany. Dia afa-po akia izany fitazaina izany ka. Ka izay ho'a no ataoko an-dry tsy voateniko an-dry Tsipria e. Misy raha mihitsy ato an-trano aleo. Humm. Liliana! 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 Ahoana tompoko? Fa misy inona Made? Misy akanjo tsy hita. Akanjo ohatry ny ahoana izany? Ilay akanjoko misy sary cœur cœur be iny. F'inona ny lokon'izany? Fa inona izany no lokon'ny cœur amin'i Liliane e? Mena aloha ny cœur e! Fa ny tokotanin'ilay akanjo no tiako anontaniana. Aiza koa ary no misy akanjo hisy tokotany izany? Ny lokony manko e! Ka inona ary no aiza ary no itadiavako an'izany hoe lokon'ilay akanjo izany fa efa hoe sa misy ka sary cœur cœur be fotsiny ho'a ilay izy, izay ihany ny akanjoko misy sary cœur cœur be ato. Tena miala tsiny aho Made fa tsy hitako izany. Mety e! Fa iza koa no miandraikitra ny lamba ato amin'ity trano ity izany e? Za sy Delphine tompoko. Dia raha tsy hitan-dry izany dia hitan'i Delphine ilay izy? Tokony, tokony. Tsy tokony izany fa tsy maintsy ka! Fa atao inona anefa ilay akanjo? Fa atao inona izany ny akanjo raha ny hevitrao raha tsy hanaovana? Fa maninona anefa raha ovaina? Vao teo aho niteny anao hoe izay ihany ny akanjoko misy sary cœur, ka inona indray izany no heverinao hanaovako eo? Dia soloina akanjo tsy misy cœur ko! Non, efa hoe impossible hoa fa izay ihany no misy cœur, resaka fitiavana anie ilay resahana e, ka ahoana moa fomba hanaovako akanjo tsy misy cœur nefa resaka fitiavana ilay izy? Humm, fa fitiavana an'iza izany Made? Lany izay olona tiako izay. Ary tena tianao be mihitsy izy a! Ie tena tiako be mihitsy ka. Dia izy koa ve izany tena tia be an'i Made? Izay aloha mbola tsy fantako an! Fa ahoana fotsiny? Ka izay no ilaivana an'ilay cœur-ko, ampisehoko an'azy hoe tiako izy, sarina cœur, mampiseho fitiavana be izany. Fa izy nefa izany izay fantatr'i Made hoe tia be an'i Made? Tsy maintsy ataoko izay hitiavany anà. Andana mihitsy aloha atsofy Delphine ary Liliane fa tena tsy lasa mihitsy izao a! Mety mbola any amin'ny lamba maloto ngamba izao izay ka! Fa miangona firy volana koa ny lamba any amin'ny lamba maloto e! Efa ela be nefa izay akanjo izay tsy nanaovako e! Ka mbola ho any amin'ny lamba maloto foana ahoana koa ary? Humm! Tsy hoe miangona, fa matoa izy mbola tsy tonga aty aminao a, dia mbola any amin'ny lamba maloto izany. Andana mihitsy aloha atsoa Delphine ka! Wowowowowowowowoww Fa misy inona e? Mba eto tonga ianao, tonga tsy nantsoina. Ohatra e, fa misy inona atao mikorontana ambony ambany? Humm! Humm, aoka mihitsy aloha fa be fanontaniana be ianao ka. Voalohany an, tsy hita ny akanjoko, misy akanjo tsy hita. Faharoa, izay no nampikorontana be an'ireo akanjo ireo. Fahatelo, tabataba satria tsy hita ilay izy dia miteny an'i Liliana hoe andana antsovy ianao nefa ianao tsy tonga ho azy teo ianao nasesiky ny razana. Humm, akanjo inona anefa izany e? Efa hoe akanjo misy coeur à coeur be hoa, akanjo misy coeur à coeur mitory fitiavana. Eh! Aiza izany ry Lily e? Odryy! Fa hitako ve izany tsy efa nomeko anazy e? Fa miangona firy andro ny lamba ato ry Delphine vao sasana? Eh eh, tsisy an'izany miangonangona izany eo fa rehefa maromaro fotsiny ny entana dia teneniko asaiko sasan'i Raliliane. Dia maninona izany ilay akanjo no tsy hita nefa nareo roa irery no miandraikitra an'izany ato amin'ity trano ity ato? Ie, izay roa aloha e! Fa za tsy nahita. Za koa tsy nahita. Humm mahagaga mihitsy izany, misy mahay miracle mihitsy izany matoa manjavona ho azy ilay akanjo nefa efa hoe izay anao no misy coeur à coeur amin'ny akanjo. Fa efa nojereny mandeha tsara ve hatrany anatin'ny retraretra any e? Ka ilay akanjo ary efa reo daholo, efa lany haiko mihitsy aho fa tsy hita ilay izy e, efa hoe reo daholo. Aa ka. Ndao ry Liliane lany ity a. Jerena tsirairay mihitsy angambany. Hiala mino mihitsy moa reo dia tedavo izay fa ilaiko mainka ka. Zay va mazotoa nareo. Eny madama. Made. Aiza izany ry Lily e? Tsy hitako. Tsy hitako. Tony koa ve be dia be. Tsy hitako izay. Akanjo misy coeur à coeur aloha. Tsy haiko intsony e, tsy haiko intsony. Vao lasa any James sy Ndrina. Sao dia tsy hainay hoa izany. Inona mampikoropaka be an-dry amin'izao e? Ka efa le polisy mihitsy anie ry kala no niteny tamin'le détective hono e! Hoe le olona nametrahana mandat d'arrêt nefa nidiny zareo violent ao. Eny e, dia maninona anefa izany e? Ah! Dia maninona? Fa sao dia efa ndry mihitsy ary no lasa adala? Ka tsy hitako izay olana amin'izany. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy efa ho hita foana anay. Sa tsy tao anaty plan ndry izany ny hoe ho hita izy indray androany? Ie! Ohatry. Raha mbola samy eto Madagasikara ihany ve ki dia izany no tao an-tsain-dry? Tena diso plan ndry raha izany. Za akia tsy diso izany a! Tsy diso izany aho fa le anay mihitsy no tena tsisy saina. Hita mihitsy hoe zana-dreniny. Tsisy saina ahoana e? Ka hita fa tsisy saina ko! Aiza koa akia misy olona misy saina dia izay olona hanolotrolotra sakafo sy zavatra hosotroina dia andeha hohanina? Tsy misahirana izany aho madama. Azafady an! Ah, tsy maninona. Nareo kosa ve dia ho avela fotsiny amin'izao mandra-piverin'ny DG? Hum, fa za moa tsy naneritreritra mihitsy hoe hihinana an'ireto sakafo ireto fa Tsy maninona re. Sahirana eo. Sady ianao ihany no nitondra an'io sady Tsy lany ato am-piasana anie io e! Izay vitsy kely. Izay angaha? Misaotra betsaka e. Avela kely nareo. Mazotoa ary. Merci. Hum, tsara. Hitondra kafe kely aloha ianao mandra-pahatonga ny DG-ko. Mbola sahirana be izy ao mivory miaraka amin'ny service compta izy sy ry Nadia. Sahirana akia dry a. Ie. Merci fa c'est gentil. To dia naroso? Ataovy kelikely any. Mazotoa ary. Fa manina akia ndry tsy maka kaopy indray dia miaraka misotro eto tsika aloha mandrapaha mba mitafatafa. Ka vao avy nisotro mihitsy aho io. Fa tsy mampaninona madama anie za afaka mijanona eto e. Mba manao nama madama mandrapatonga ramose. Ankoatr'izay inona koa vaovao ankoatr'izay madame? Sao faly nahita an-dry izao kia. Fa courage be ki ndry a. Misaotra betsaka. Mila mahery ndry. Fa hono marina e, mba manome vola ihany ve nefa ilay rain-janaky ndry izany e? Ah, izy indray no tena mahafinaritra mihitsy ny amin'iny lafiny iray iny e. Manampy be anay izy. Izay no teneniko anao teo hoe ça va tsara ka. Humm. Tsara akia izany ary fa courageuse ndry a. Fa? Aa tsy dia misy ambara fa mangatsiaka ilay kafe. Ohatry ny nifanako resaka fotsiny ianao. Tsy aleonao sotroina amin'izay? Ok fa sotroiko io aho. Ndry ary efa mba sahirana nikarakara. Hay! Tsy dia misy hoe sahirana loatra. Fa izay zavatra teneniko an, ny avenir-n'ilay zaza akia jerena. Hum! Mety hoe sahirana kely ndry an! Fa izay, izay ihany no tanjona. Efa tena izay mihitsy io ataoko io izao ka! Mijery ny avenir an'ilay zaza tsara. Tsy dia mangatsiaka? Hum! Ça va. Somary mangidihidy fa tsy manino. Aleo ity angamba no avelako eto fa mety mbola hanampy ianao avy eo. Hay, c'est très gentil akia. Ah, tsy misy fisaorana madama. Sady angata-dalana kely koa sao bedin'ny ramose eto. Mialà ndry. Bebe asa mantsy izay eo sao misy adinoko ny asako. Eny akia. Mazotoa ary madama. Misaotra betsaka nitafatafa teto e. Iny ary. Mazotoa. Tsara ve madame izany e? Ah, mafana aty za. Ie, tena ohatran'ny mafana aloha ilay andro na dia harivariva ary. Efa nitondrako rano. Hay, indreko ity aza sahirana ka. Tsy maninona re. Za nge nijery anao tao anatiny tao dia tsy hitako tao ianao e. Ah, efa ça va akia za. Efa ça va fa tsy maninona fa. Tsy Mangatsiatsiaka be ny aty madame e. Ah, eny e, za mihitsy izao no ilaiko. Ty ary aloha raiso e. Kely fotsiny an. Ok zay, ok zay. Zay fotsiny ve? Zay. Andry anie tsy voatery mijanona eto e. Ah, ka zany hoe tsy tsy dia misy atao anatiny ao e. Ah, sao dia mila an-dry ry James na ohatr'izany. Ndana averina any anatiny e. Zany avy eo hiditra any ihany e. Tsy aleo madama ve aloha sotroina iny e. Tsy maninona akia. Zany hoe makamaka rivotra eto fotsiny. Sotroy hatramin'ny farany aloha iny dia mba afakafaka ny hetahetan'i madama sy izany hafanana be izany. Misaotra betsaka akia Eric dia sahirana ery. Tsy maninona ry madama. Sady madama irery koa ve no avelako eto? Eto tsika sy madama mba mankafy ny hakanton ny alina e. Mamarina avelako ao fotsiny fa be olona be koa kia. Ie, be olona aloha ao e. Inona moa saika teneniko teo? Ie. Ah, hay. Sao dia ampiana? Mamy izany? Ie, nataoko mangatsiatsiaka mihitsy iny fa efa fantatro hoe mety mila ranom-boankazo mangatsiatsiaka madama. Voa tsara ve ianao izany? Aleo aloha ho entiko miverina any anatiny ity vera ity. Mazotoa ianao. Raha olona misaina izy tsy tokony hanao an'izany. Dia mitovy aminy ihany koa ianay. Efa lazaina hoe ndana mitsoaka ianao miala eto Antananarivo mbola lozana mi-traîne partout ihany. Aiza moa no tsy ho tratra? Ka izy kosa ange akia tsy maintsy mitady vola e! Sady miteny an-dry aho fa na ho ela na ho haingana hoa tsy maintsy hiverina eo foana i. Adinondry nga ny tantaran'i Simba e! Simba iza akia? Simba Hakuna Matata, le roi lion. Nalefan'i Oscar nandeha tany izy an, ela ny ela niverina ihany izy naka ny fanjakany avy eo. Zary vatra za dalain-dry amin'izay resaka dessin animé tsy mampihinan-kanina any a! Tsy mbola za mihitsy aloha izao ny olantsika eto. Ty problème be loza be ty zany zao no tokony hisainin-dry fa tsy. Problème ahoana e? Heverin-dry fa mianto ary aho. Tsy. problème mihitsy izany, tonga ianay a, mandeha ny fanadihadiana, mandeha ny ny recherche rehetra rehetra momba ny zavatra nataony, miampy an'io fugitif an'io a, miampy ny saziny, milamina, inona ny problème ndry amin'izany? Hum! Fa ndry nga tsy afaka ny hanatsoaka ny fitoriany mihitsy James? Efa niteny an'izany tamin-dry nga izy? Mbola tsy niresaka mazava tamiko aloha izy e! Fa raha ny fahitako an'ireny fihetsika nataon-dRamatoa Bernard ireny an, ireny fahasahiana mandroaka anao amin'ny efitrano ireny, hoe hiresaka momba ny fahitana ny anay izy sy ny zanany, tena misy zavatra ho tantarainy eny amin'i James akia. Aa! Tsy midika mihitsy izany hoe hanatsoaka ny fitoriana izy na dia izany aza. Tsy haiko aloha e! Tena tsy haiko akia fa fantatro fotsiny hoe manafina zavatra amiko James. Manafina zavatra amiko mihitsy izy mianaka. Hum! Ary sao dia mba efa afaka araka zareo ara hoe tsy nisy akory ilay fanolanana e? Tsy haiko akia. Tena tsy haiko intsony. Tsy haiko e, tsy haiko. Tsy haiko, za koa angamba no be fanahiana. Fa raha izany koa anie ry kiana ny efa arak'i ramatoa be hatramin'izay hoe zafikeliny nalefa sesitany an. Nefa ny endrikendrehana fotsiny, tsy efa asa fotsiny izay nahazo anà tao? Ka raha nisy ary ve izany tsy efa voaroaka tao nareo mianaka hozy ndry? Inona? Voaroaka ahoana koa izay mianaka? Ka raha voaporofo hoe tsy nisy akory ilay fanolanana, dia mieritreritra ve ndry fa mbola tavela tao amin'io trano be io nareo? Tsisy an'izany e! Sady amin'ny fomba ahoana koa moa ny androany amin'ny Miando? Miando anie ry kiala ka zanany vavy tokana e! Miando anie ry kiala ka Razanakoto e! Razanakoto? Razanakoto ahoana moa Miando? Sa rehefa ndry miteny hoe Razanakoto dia Razanakoto foana? Mangina koa ndry e! Sao dia misy maheno koa izany resaka izany vao may hampitombo problème eto. Izay fotsiny, rehefa miteny aho hoe Razanakoto miando dia Razanakoto. Eny ary. Sady raha misy koa anie izany resaka fandroahana izany an! Mety izany voaroaka voaloha e! Miando tsy miala ao izany. Amin'ny fomba ahoana koa moa ny androahan'ny taranany? Taranany hozy ndry. Fa ianay ary ange izao zanany 100% e! Nefa jereo, nametraka fitoriana ihany izy. Humm. Nametraka fitoriana izy. Nefa nijereo ny nataon-zareo anazy. Tsy ry zareo ihany koa nandroaka azy tao? Nampiala azy tao? Sady zavatra tsy mitovy mihitsy koa izany ry kala. Ny zavatra tokony hoeritreretina izao an, raha sanatria misy ny fiverenan'i Anay ao an-trano, dia mila eritreretina indray ny zavatra rehetrarehetra horesahana amin'i Miando. Zavatra rehetrarehetra mila tenenina iny. Dia miandry indray izany ndry izao hiresaka aminy? Mazava ho azy ko. Efa hain-dry ihany moa iny zanako iny miaraka amin'iny saim-borona iny. Dia izao ndry dia efa mila mieritreritra hoe inona daholo no tokony ho tenenin-dry sy ho resahan-dry amin'iny. Lasa saiko mankaty indray aloha izy izany. Ie, izay mihitsy. Aleo aho hody an, dia asiako mankaty amin-dry izy dia. Dia izao hoa dia tadaviko izay zavatra mila amboarin-dry tsara ny sainy iny. Ataovy tsara rafitra tsara fa fa hain-dry ihany iny. Soa, na dia izany aza, tandremo ihany fa ohatry ny efa miharatsy anie izany tantara izany e. Eny e, efa hiresaka amin'ny amin'ny andro aho na izany aza. Efa hoe tsisy tantara ratsy izany hoa. Tsy izany mihitsy no tokony hampidirin-dry ao an-tsain-dry. Ny zavatra tokony ho sainin-dry izao an, hoe ahoana indray ny plan antsika manaraka. Satria raha misy ny fiverenan'iny ana iny ao an-trano, aiza ny halalantsika na tonga saina tany amin'izay nalehany tany izy hoe tsy nanao n'inon'inona akory. Eny ao fa ho resahako ny andro e. Dia izay, izay aloha fa aleo ry kala za andeha hody fa sao dia be fanontaniana koa ny ao an-trano ao hoe lasa aiza aho. Amin'izao tantara misahotakotaka be izao. Sady efa hain-dry manko fa amin'izao aho tsy maintsy mody manao cinéma be indray. Rehefa miverina ao iny aho, tsy maintsy mijery. vody manao an'ireny moa. Malahelo be an'azy ireny aho nandritra ireny fotoana tsy nahateo an'azy ireny. Zay efa asaiko mankaty ny ato e! Dia resao tsara izy. Dia matoky an-dry aho. Tady tena vaovao indray izany ry izao ny amin'ny tohiny amin'ny tantarantsika. Eny indray ary e! Zay kia! Lasa aloha kely fiainana. Zay efa lasa fa nasaiko ary tena mavesatra be. Eny hoa! Zay. Madama be ô! Ahoana akia izay? Misy olana angaha madama be? Aa! F'inona no tonga aty manontany izany fanontaniana izany e? Ka ohatran'ny tsy mahatongotsiraka mihitsy ka! Efa ela ihany aho nandinika anao tetsy fa mitsangana dia mihemotra, mitsangana dia mipetraka. Sasa-miandry akia za a! Aiza ihany ary Koto sy Miamay? Sao mbola tsy tonga ihany? Hay niverina vacances i Monsieur kely? Nanao vacances? Ie, izaho manko lazain'i Delphine anah hoe ao Monsieur kely ah, fa lasa nanao vacances. Ah! Mahita ho tenenina koa iny Delphine iny. Ary mba aiza moa izy izay? Ohatran'ny tsy nahitana azy nivezivezy teto mihitsy aho. Humm, lasa any ambony any izy ka, nampirina ny efitranon'i Monsieur kely fa hoe ho avy hono izy. Dia tsy ampiany akory ve izy? Efa niakatra tany any aho fa hoe vita noho io e! Sady monsieur kely hono io fa tsy anako. Shh! Oh sœur Delphine! Eny e, normal ihany aloha ny azy e! Tsy ndry-dona koa izy satria faly be izy hoe ho avy ianay. Ie, ohatran'ny madama be e! Sady faly ery izao madama be hoe ho avy izy. Tena faly mihitsy ary izy e! Fa ny zavatra mampalasa ny saiko fotsiny hoe sao dia sanatria misy olana indray any dia tsy ho avy androany izy. Ka misy olana ve andry monsieur iry madama be dia tsy hiantso monsieur kely e? Humm tsy haiko aloha e! Fa zao retsy e! Inona avy ny sakafontsika eo androany? Humm hena baolina dia trondro frity dia ron'anana. Zay fotsiny ve? Ie madama a! Ka zany ange no lazain'i madame Mialisoa tamin'izy andeha hivoaka e! Humm tsy ampy zany. Zao an, misy entrecôte congelé ao anaty frigo raha tsy diso aho. Eh mbola ao reny ka. Dia zao ary no ataon-dry, alain-dry aloha zay an, Dia DGA decongeleo. Dia mankanesa ndry ao amin'ny efitranoko, eo an-dompandrianako misy vola. Ndana mividy an'ilay gâteau au chocolat atsy amin'ilay mpivarotra le hitan-dry le misy le mpivarotra mpanao petit four io. Dia teneno izy hoe haka an'ilay fividin'i madame Catherine. Hay tonga dia fantatr'ilay olona a! Ie, mazava ho azy. Hatramin'ny fahakeliny ange akia anay izay gateau misy chocolat izay foana no tiany e! Normal be izany. Dia rehefa azon-dry, rehefa vitan-dry izay, rehefa tonga ndry izany, dia endaso le entrecôte, dia manaova lasary voatabia. Mazava amin-dry daholo izay baiko izay e! Ie madama, azoko tsara ka. Tena matoky an'ireo zany fa azo ty tsara. Yes! Mahazo matoky tsara madama fa tanterahako atsakany sy andavany daholo ny zavatra ampanaovin'i madama anah. Eny ary e, matoky an-dry aho zany. Ie. Zay ary aloha fa andeha kely aho. Eny ary e. Iza koa ary ny andro izay mbola tsy eto ihany nefa efa nasiako hoe endraso eto aho. Ahoana izay maman? Haingankaingana ianao malaky midira. Fa misy inona maman? Fa ho aiza tsika? Tsy handeha ho aiza izany tsika. Fa ianao ny handeha. Izao an, rehefa avy miresaka eto tsika sy ianao, dia mandeha mankany amin'ny taty Vatra ianao fa misy resaka horesahany aminao. Fa manino tsika tsy miaraka? Ah, aza be fanontaniana miando ah! Zay indray maman, fa maninona ary maman mibedy anah foana vao miresaka? Tsy mibedy anao izany aho, fa zay fotsiny, resaka important be ny ataoko aminao. Zao an, sokafy tsara ny sain-kelin-dry io, dia ampidiro tsara ao an-tsain-dry ny resaka ataoko amin-dry eto. Ka za anie mihaino an'i maman fa maman vao miresaka dia masiaka be amiko foana dia lasa matahotra aho. Tsy masiaka izany akia, tsy masiaka izany aho. Fa vonona hihaino anah aloha ve ndry e? Ie mihaino aho ka. Ka apetraho ary iny téléphone iny e! Efa miteny anao aho fa important be ity resaka ataoko aminao ity. Ieny hoa mihaino an'i maman aho. Zao miando a. Mihaino tsara? Ieny hoa. Zao an. Mbola tsy hay mihitsy izay hiafaran'ny fiainantsika ao aoriana kely ao. Fa mbola tsy hay ahoana moa? Fa tsy vao mainka ary ve tokony hilamina amin'izay ny fiainantsika fa efa hiverina ange hono ianay e! Justement, izay fiverenan'i anay izay mihitsy no mety hampiova ny fiainantsika. Fa hampiova ny fiainantsika ahoana moa tsy azoko ange izany e! Eh, tena tsy takatry ny sain-dry marina akia ny ady nataoko hahatonga antsika amin'izao fiainantsika izao. Ady ahoana maman? Fa miady amin'iza za maman? Amin'ny fiainana miando a! Mila miady rehefa te ho tafita amin'ny fiainana. Mafy anie akia ny fiainana niatrehako e! Vao nanomboka ny tao an-kiboko ndry dia efa ady ny fiainako. Eny fa na mandra-pikipy ny masoko ara dia fantatro fa tena ho ady, ho ady foana ny fiainako. Izany lazaiko an-dry izany. Manomboka eto vao tena ady. Izany ve fa iza izany no miady amin'i maman e? Miady amin'ny fiainana retsy a! Impiry ampianariko anao foana ara hoe rehefa te ho tafita amin'ny fiainana dia mila miketrika, mila mitady solution foana. Na ianao ara lasa manana fahavalo be dia be fa tsy maninona izany fa mitady vahaolana foana, mila miketrika foana. Eny hoa, efa azoko anie izany e, efa tenenin'i maman anah foana hoe raiso an-tanana ny ho avin-dry dia efa azoko izany fa ao fa za anie maman efa hianatra tsara amin'izay e, efa mianatra tsara aho izao. Eny e, tsara aloha izay rehefa tsapan-dry izay dia tohizo. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tianao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za tianao, ti amo, te quiero Anao tiako.